Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy lay tompon'izao rehetra zao. Fampianaran-diso ny hoe tsy tokony hangataka isika. Izay indray riavana ny lohatenin'ity vidéo manaraka izy ity. Be dia be ny kristianina no manana an'izany fotom-pisainana izany hoe itsika dia tsy tokony hangataka amin'Andriamanitra zany rehefa mivavaka. Voankana zao nisy nandefa email tato amin'ity pejy ity dia nanontany le olona hoe koa satria ozy izy pastera rehefa mangataka ianao dia izay sitrapon'Andriamanitra foana no tsy maintsy miseho eo. Ary amin'ny zavatra rehetra izay ataonao ohatra zany hoe nangataka aho sisy mba ho afampanadinana ny zanako. Dia avy eo nefany tsy afampanadinana ny zanako satria hoe zay zany ny sitrapon'Andriamanitra. Dia ny dikan'izany ve ozy izy tokony nangataka ve sa tsy tokony nangataka satria na nangataka zany na tsy nangataka dia tsy afaka foana ihany ilay zanako satria zay ny sitrapon'Andriamanitra. Ary tena misy olona mieritreritra ohatran'izany mihitsy hoe satria tsy maintsy ny sitrapon'Andriamanitra foana ihany tokoa no hitranga eo. Ka inona tsony moa zany ny tokony mbola antony angatahana fa tsy maintsy ny sitrapony foana ihany no hitranga eo. Dia misy zao le fotom-pampianarana hoe déterminisme. Izany hoe raha ohatra ianao zany zao ka marary ka na angatakataka ninona eo azy ianao rehefa ho faty ianao dia tsy maintsy maty ianao rehefa zay ny sitrapon'Andriamanitra aminao. Na hitady dokotera taka ninona eo ary ianao rehefa izay hoe maty amin'io aretinao dia maty amin'io ianao. Fa rehefa ohatra ndraika hoe tsy ho faty amin'io anao fa zay ny sitrapon'Andriamanitra hoe tsy ho faty ianao dia na tsy hivavaka ary ianao fa anao vavaka kely adiny ray fa tsasakadiny fotsiny dia efa dia ho sitrana ianao. Na tsy hanatona dokotera azy ianao dia efa tsy maintsy sitrana ianao satria zay koa ny sitrapon'Andriamanitra ny aminao. Dia izany fomba fisainana izany dia mahatonga ny olona hiala amin'ny fivavahana satria lasa ohatrany hoe tsy hangataka amin'Andriamanitra tsony zany fa zay rehetra mitranga eo dia efa sitrapon'Andriamanitra fotsiny ihany. Ny sasany iray dia mieritreritra koa manao hoe satria misy tenin'Andriamanitra milaza manao hoe efa fantatra ny rainareo zay rehetra tokony ho anareo na dia tsy mbola mangataka akory azy ianareo. Any Mateo 9:9-9. Dia milaza zany manao hoe na dia tsy mangataka azy isika efa fantatra Andriamanitra zay mahasoa antsika. Eo koa zany dia mipetraka ihany le hoe Andriamanitra ny mahalala zay mahasoa sy mahatsara. Zay mahasoa ataon'Andriamanitra zao ny fomba fitenin'ny olona. Dia ny dikan'izay zany dia ny hoe tsy mila mangataka ninona zany fa dia zay mahasoa fotsiny ataon'Andriamanitra. Raha ohatra izy zany ka hoe hitady asa na hitady fianarana dia hoe za tsy mangataka ninona be zany fa dia zay mahasoa fotsiny dia ataon'Andriamanitra dia zay mitranga eo dia ekeko fotsiny. Lasa manana an'izany fomba fisainana zany dia ohatrany hoe tsy mila mangataka akory. Na mifomaraina raha zany dia ohatrany hoe zay sitrapon'Andriamanitra fotsiny dia ho ataony amin'ity androandroany ity fa za tsy mangataka na inona zany fa izy ny mahalala zay mahasoana, izy mahafantatra ny ho avy, izy mahafantatra ny rehetra dia zao zay mahasoa fotsiny dia efa ataony. Dia ny dikan'izay ohatrany hoe tsy mangataka tsony mihitsiny zany ao anatin'ilay izy. Be dia be ny olona manana an'izany fomba fisainana izany. Ary tena misy koa zao ny sasany miteny manao hoe tsy ilaina le mangataka satria na dia ny tenin'Andriamanitra aza akoatran'le efa nitononoko teo zany dia milaza manao hoe aoka ozy izy ny fivavahana ambany ny fisaorana sy ny fifonana no entinareo mangataka amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Dia lasa ohatrany hoe tsy tokony hangataka tsika fa ny fifonana sy ny fisaorana ambany ny fidiranan'Andriamanitra zany no tokony ho ataotsika fa izay no fahasolon'ny fangatahana ary dia Andriamanitra avy eo no manome antsika ny zavatra samihafa izay ilaitsika. Dia ohatrohatran'izay le izy ary zany zavatra zany riavana dia tena ambara amintsika fa tena fampianaran-diso satria lasa mitarika antsika le izy tsy hangataka. Mitarika antsika le izy tsy hangataka. Nefa dia izao ny zavatra voalohany izay tiako ho fantatsika dia izao hoe io Andriamanitra izay ivavahantsika io dia Andriamanitra tena azo angatahana. Ary Andriamanitra dia manome antsika fahafahana mangataka. Ekena fa hoe zay sitrapona manana ny sitrapony Andriamanitra. Ekena fa hoe mahalala zay mahasoa antsika Andriamanitra. Ekena fa hoe fantany daholo ny ampitso sy ny zavatra hitranga rehetrarehetra. Marina zany ary tsy lavina zany. Kanefa dia manome antsika izy fahafahana mangataka. Ohatrany hoe miteny aminao izy zany manao hoe inona kosa raha mba tianao. Za mahafantatra zao zay tokony ho atao aminao fa inona kosa ny tianao ho ataoko aminao. Dia amin'izay fotoan'izay zany dia tena ohatrany hoe manome lanja antsika Andriamanitra. Ary tena tian'Andriamanitra mihitsy ny hoe inona le tena zavatra tianao no ho tanterahako mba ho tanteraka ny fifalianareo izy any amin'ny Jaona 9:4-20 dia milaza an'izany izy manao hoe ankehitriny izy dia tsy mbola nangataka tamiko na inona ianareo izy mangataha izy dia ho tanteraka ny fifalianareo. Zany hoe tsy hoe zay tikano tsy tikano
zay omen'Andriamanitra dia tsy maintsy ekena fotsiny na inona dia tsy angataka mihitsy fa dia lasa ohatrany hoe ohatrany saribakoly zany tsika amin'izay fotoan'izay dia hoe manaiky zay ataon'Andriamanitra fotsiny eo fa le izy tena avelan'Andriamanitra mihitsy ntsika angataka hiteny hoe izao no mba tiako, izao no mba etaetako, izao no mba faniriako, izao no mba fifaliako, izao no mba sitrapoko. Avelany ianao hiteny izany ary Andriamanitra dia tena mamaly fa tsy hoe rehefa zao ny sitrapoko dia tsy maintsy zay mamaly izy. Misy fotoana be deaibe mihitsy ny ohatra zao nisy Ezekia mpanjaka narary mafy ny sitrapon'Andriamanitra nambarany tamin'ny Isaia mpaminany amin'ny hoe ho faty io mpanjaka io amin'ny aretiny io. Fa rehefa nangataka sy ny tomany tao amin'ny rindrina tao le mpanjaka nangataka famin'Andriamanitra dia inona no seho nositran'Andriamanitra izy, nomen'Andriamanitra 5 taona fanampiny indray izy na nehoan'Andriamanitra ny voninahiny izy. Ary tena mamaly vavaka io Andriamanitra io be deaibe tsara fa nary Solomon na raintsika tsara fa nangataka fahendrena taminay. Ino ozy Andriamanitra ny tianao angatahana amiko? Andriamanitra zany afaka tonga dia allo meko fahendrena fotsiny Solomon na zany na tsy mangataka raha fantatro fa zay mahasoa azy. Nangatahana mihitsy hoe inona ny tianao angatahana amiko, inona ny tadiavinao, inona no ilainao. Dia niteny izy manao hoe fahendrena ozy izy no ilaiko, fahendrena ozy izy ny angatahako aminao. Dia nomen'Andriamanitra azy araka ny nangatahany. Dia izay le izy tena miaino antsika Andriamanitra. Izany no maneho fa eo Andriamanitra zay ivavahantsika io dia Andriamanitra manome antsika safidy ary tena tian'Andriamanitra mihitsy hoe le zavatra tena mamy ny fonao, le zavatra tena angatahanao mihitsy no omeny anao. Amin'izay fotoan'izay iseho ny voninahiny, iseho ny voninahiny dia tena azo atao tsara mihitsy ravana ny mangataka. Ny zavatra faharoa koa nefa dia izao io Andriamanitra ivavahantsika io dia manambara ao anatin'ny soratra masina, andalan-tsoratra masina maro be mihitsy izay mampirisika antsika hangataka aminy. Aza misalasala mihitsy ianao mangataka amin'Andriamanitra. Ozy ianao hoe efa fantatr'Andriamanitra zany zao mety hitranga hoe ho voaray na tsy ho voaray. Eny, ho fantatr'Andriamanitra fa izao ianao kosa mangataha ianao. Mangataha ianao hoe mba ho voaray ianao. Mangataha ianao mba ho sitrana. Fa aza tonga dia hoe za tsy hanao ninona tsao fa tsy maintsy zay sitrapony foana no tanteraka eto. Tsy izany mihitsy. Ozy any amin'ny Mateo 4:22 manao hoe na inona ozy izy angatahinareo amin'ny fivavahana atao amin'ny finoana dia mino fa efa ho azonareo zany. Angatahinareo amin'ny fivavahana atao amin'ny finoana. Tahaka zany koa any Marka 4:24 dia milaza izy manao hoe na inona tononinareo amin'ny fivavahana sy angatahinareo. Ary miresaka tsika le Mateo 4:9 teo manao hoe efa fantatry ny rainareo izay tokony ho anareo raha tsy mbola mangataka aminy azy ianareo. Izy tsy miteny hoe dikan'izay satria fantatry ny rainareo izay mahazo anao dia aza mangataka fotsiny hoe raha tsy mbola mangataka mialohan'ny fangatahanareo zany dia efa fantany sahady izay hoe mahasoa anareo. Fa avy eo izy jerevy tsara ny toenao eo andininy fahasivy dia ozy manao hoe koa amin'izany mivavah toy izao ianareo. Dia nampianarina mivavaka tsika. Teo amin'ny mivavaka nampianarin'ny tompo io dia hitantsika tsara fa misy teny manao hoe omeo anay anio izay anina sahaza ao anay. Misy fangatahana ao anatin'izany. Afaka mangataka tsika ry havana, afaka mangataka zavatra be deaibe amin'Andriamanitra isika ary tena tian'Andriamanitra mihitsy ny mahita antsika hoe miankina aminy, miantehitra aminy, miantoraka aminy, mangataka aminy ny zavatra rehetrarehetra. Be deaibe ny andalan-tsoratra masina mampianatra antsika zany. Haitsika tsara ny le hoe mangataha dia omena ianareo, mitadiava dia ahita ianareo, tondomy dia ho voana ianareo. Ary any amin'ny Jakoba 4:2 dia misy tenin'Andriamanitra mihitsy manao hoe tsy manana ianareo izy satria tsy mangataka. Ary zay mihitsy ny zavatra fahatelo izay tiako hitarihana ny saintsika. Tena mila apetraka amin'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetrarehetra. Ny tontolo andronao, ny fiainanao ray manontolo dia mila angatahana amin'Andriamanitra daholo ny fiarovany. Fa tsy hoe izy anefa tsy maintsy miaro anahy foana fa efa zanany na tsy angataka fiarovana zany intsony raha dia efa tsy maintsy arovana satria efa miaro anahy foana izy. Tsy maintsy angatahanao foana zany ry havana amin'ny zavatra rehetrarehetra. Ary zany nambaran'ny tenin'Andriamanitra amin'ny Efesianina 4:9-7 mila mivavaka atsika amin'ny zavatra rehetrarehetra. Ary tadio tsara ravana fa any amin'ny Mateo 4:21 dia niteny Jesosy tsy mety ozy izy raha tsy mivavaka mandraka riva izy ka tsy reraka. Ary na amin'ny fanoharana izy amin'ilay mpitondra tena izay naherina angataka dia nahazo ny zavatra izay nangatahany tamin'Andriamanitra. Mampianatra antsika mihitsy Andriamanitra. Tena mila apetraka amin'Andriamanitra ny tontolo andronao. Za dia efa nanao an'izany expérience zany mihitsy manao hoe ahoana tokoa moa zany raha ohatra ka hoe na tsy apetraka amin'Andriamanitra raha zany le tontolo andro satria efa hoe mpanompon'Andriamanitra ianao dia efa Andriamanitra zany miandry fiainanao. Fa tena hitanao ry havana
Izany hoe fahasamihafany hoe tontolo andro nentinao ambavaka tsara daholo ny zavatra zay nataonao sy ny hoe tontolo andro tonga dia hoe tsy nentinao ambavaka tsy nangatahanao tamin'Andriamanitra izy fa tena nandehandeha tamin'izao fotsiny fa tena tsapanao mihitsy hoe tena misy fiarovan'Andriamanitra misy vita tanteraka daholo ny zavatra zay ataonao rehefa tena hoe nentinao ambavaka tsara le tontolo andronao fa rehefa tsy entinao ambavaka io dia miodikodina anao dia ohatrany hoe lany le andro tsisy naninona vitanao akory fa miliviliany satana amin'ny be dia be tena misy ny fahavalo ary tena mila mangataka sika ary ny zavatra farany dia zao ny vavaka zay ataotsika ny fangatahana zay ataotsika no midika fa eketsika ilay fanomezana izay omen'Andriamanitra. Andriamanitra dia miteny amintsika amin'ny alalan'ny teniny miteny amintsika amin'ny alalan'ny teniny Andriamanitra milaza izy zany manao hoe izaho dia manana an'izao izaho dia mahavita an'izao izaho dia mahay an'izao izaho dia te hanao anareo an'izao dia tsy tonga izy dia miimpose manome antsika an'izy hoe ty arany tsy maintsy raisinao ty zany fa miandry antsika kosa izy hamaly amin'ny alalan'ny vavaka no hamalintsika an'izay tenin'Andriamanitra zay manao hoe eny ary Andriamanitra mila an'le izy ary omeo ara ny herinao sitrano ary fitao ary zao ataovy ary zao mangataka amin'izay tsika izany hoe ilay vavaka sy ilay tenin'Andriamanitra dia mifandray amin'ny tenin'Andriamanitra no manambara amintsika ny sitrapon'Andriamanitra fa amin'ny alalan'ny vavaka fangatahana no aneketsika manao hoe mino an'izay ary Andriamanitra raha miteny zany Andriamanitra manao hoe izaho dia Andriamanitra hanome anareo fiadanana toy izany manao hoe omeo an'izany ary Andriamanitra dia zay manaiky ianao zany andray an'le fiadanana avy amin'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra anao le fiadanana satria nanaiky ianao fa tsy tonga io dia hoe za dia Andriamanitra manana fiadanana tonga dia omemeny ny olona rehetrarehetra fotsiny io fa tsy maintsy mangataka ianao tsy maintsy mangataka ianao mba hahazahoanao an'izay fiadanana izay tsy maintsy mangataka ianao mba hahazahoanao ny fiarovan'Andriamanitra tsy maintsy mangataka ianao ny zavatra rehetrarehetra mba hahazahoanao an'izy fa Andriamanitra fotsiny efa nanazava sy ny teny manao hoe hanome antsika le zavatra rehetrarehetra izy fa ny fangatahantsika no maneho fa manaiky sika misy fanekena avy amintsika handray ilay zavatra zay omen'Andriamanitra ary zay no mahatonga antsika hoe tsy maintsy mangataka sika ka raha ohatra ka misy olona miteny hoe tsy tokony hangataka dia efa fampianarana mivoana amin'izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra zany ary tsy verset anankiray sy roa fotsiny ny raisinao dia tonga ianao dia ametraka hoe zao no tokony ho fomba fiainantsika kristianina fa tsy maintsy jerevana daholo ny soratra masina iray manontolo ny amin'ny ambaran'ny baibolina amin'izany atao hoe fangatahana zany zay tsika vavaka manao tsokevitra hoe tokony hangataka sa tsy tokony hangataka fa raha ny baiboly ravana dia zao hoe mangataha dia omena ianareo ary amin'ny teny anglisy dia hoe mangataha asika ozy izy mitomboka amin'ny a zay mitadiava ozy izy sik mitomboka amin'ny s ary avao dia dondomy nok mitomboka amin'ny ka rehefa tambatra hoe ask ro dia hoe asika mangataha ry havana dia omen'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra dia mangataha hitanao ny voninahitran'Andriamanitra amen.